hampitomboina aminareo manankarivany ny fahasoavana, ny fiadanana ary ny fitiavana avy amin'Andriamanitra ray sy Jesosy Kristy tompontsika. Amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen. Ny famonjena aneo an'Andriamantsika izay mipetraka eo ambony seza fiandrianana sy ho an'ny zanak'ondry. Amen. Ny saotra sy ny voninahitra sy ny fahendrena sy ny fisaorana sy ny haja sy ny hery ary ny faherezana ane ho an'Andriamanitra mandrakizay. Amen. Aoka isika ry havana isaotra sy ideran'Andriamanitra ka ovakitsika ny Salamo 120. Jehova no mpiandry ahy, tsy hanan-java mahory ahy. Mampandry ahy amin'ny ay maitso izy, mitondra ahy eo amoron'ny rano fialan-tsasatra izy. Mamelombelona ny fanahiko izy, mitarika ahy amin'ny lalan'ny fahamarinana no hoy ny anarany izy. Eny, na dia mandeha mamaky ny lohasaha aliko ny fahafatesana azy aho, dia tsy hatahotra ny loza aho, fa ianao no amiko. Ny tsorakazonao sy ny tehinao, ireo no mahafatahotra ahy. Mamelatra latabatra eo amin'ny loko, eo masin'ny fahavaloko ianao, manisotra diloelon'ny loko ianao, ny kapoakako feno dia feno. Eny tokoa, fahasoavana sy famindrapo no anaraka ahy amin'ny andro rehetra iainako, dia hitoetra ao an-tranon'i Jehova andro lava aho. Ho fanohizantsika ny fidiran'Andriamanitra dia mbola ataontsika ny hira 80 ny andininy voalohany. Ry havana malala, hoy ny Tompo. Na aiza no iangony ny rona telo amin'ny anarako, dia ao fovoany aho. Koa aoka isika anatina ny seza fiandrianan'ny fahasoavana, amin'ny fahasahiana, mba ahazoantsika famindrapo sy ahitantsika fahasoavana. Mbola hiara hivavaka isika. Andriamanitro, mangataka aminao amin'ny alalan'i Jesosy Kristy izahay, mba ho sokafany fanahinao masina ny fonay, mba hiasany ny teninao ao am-ponay. Hahatonganay hibebaka noho ny ota nataonay, ka mba hinonay an'i Jesosy na amin'ny fiainana na amin'ny fahafatesana, ary tombonay hiatsara isan'andro amin'ny fitondrantena masina. Ho hinoinao ane izandry Andriamanitro, sy ho tatirainao amin'ny alalan'i Jesosy Kristy. Amen. Ry havana malala, aoka isika anetry tena eo anatrehany Tompo, ka hiaiky ny fahotantsika, mbola hiara hivavaka isika. Ry Andriamanitra tsy toa, mpamorona sy mpanafitra anay eo, masina ianao ka makala ny ratsy rehetra. Indreto izahay mpanota mahantra, manetry tena eto anatrehanao. Nanota taminao tamin'ny hevitra sy ny teny ary ny asa izahay,
sady notorotronina sy teraka tamin'ny heloka sy ny fahotana koa, ka tokony ho very sy ho elohina mandrakizay. Nefa noho ny famindraponao lehibe sy mahagaga dia mifona aminao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy izahay. Rirainay be famindrapo mitalao aminao izahay, mamelay ny elokay, diovy izahay ho afa-pahotana, sasao izahay mba ho afa-keloka, ary avaozy ny fanahinay mba ho vonoka nompo anao. Ny fitiavan'i Jesosy Kristy zanakao mpamonjy anay no angatahanay aminao. Amen. Ankehitriny ataontsika hira fifonana sy fibebahana ny hira 800 ka ny 1 sy 2. Ry havana malala, henoika raiso ny teny famelan-keloka avy amin'ny Tompo. Raha manaiky an'i Jesosy ho tompo amin'ny vavanao ianao, ary mino amin'ny fonao fa Andriamanitra efa nanangana azy tamin'ny maty, dia ho vonjena ianao. Fa izay rehetra miantso ny anaran'ny Tompo no fovonjena. Matokia fa voavelany helontsika no hoy ny anaran'ny masina, miderahany Tompo. Amen. Ry havana malala, henoy amin'ny fanajana ny teny manambara ny sitrapon'Andriamanitra amintsika. Ny Tompo Andriamanitsika dia Tompo iray ihany, koa tiavany Jehovah Andriamanitra ao amin'ny fonao rehetra sy ny fanahinao rehetra sy ny sainao rehetra ary ny herinao rehetra. Izany no didy lehibe sady voalohany. Ary ny faharoa dia izao: tiavany namanao tahaka ny tenanao. Tsy misy didy hafa lehibe no hoy ireo. Amen. Voninahitra ho any amin'ny avo indrindra ho an'Andriamanitra, ary fiadanana ho ety ambonin'ny tany amin'ny olona ankasitrahany. Efa namela heloka antsika Andriamanitra noho ny fahasoavany. Ankehitriny izy dia izarany ny teniny amintsika. Hoy izany anatina azy amin'ny fifaliana isika handreny ny teniny. Ho fiomanana amin'ny vakiteny sy ny toriteny dia mbola ataontsika ny hira fahenina ao amin'ny fihirana fanampiny.
Iaraka ivavaka isika tompoko. Andriamanitra tompo sy mpahary anay eo. Tamin'ny voalohany dia ny teninao no naharenao ny tany sy ny lanitra. Ny teninao dia mpahary hatramin'ny voalohany. Tompo, efa nampanantenanao anay ianao, fa tsy hiverina foana aminao ny teninao raha tsy efa nahavita nanirahanao azy. Koa ankehitriny, tanterao ny asa nanirahanao azy, mba hahatonga anay handray ny fahafenoan'i Kristy sy ny fahantanteran'ny fifaliany. Dia raina sy ankalazainay mandrakizay anie ny anaranao, noho ny asa sy ny voninahitra. Ray, Zanaka, Fanahy Masina. Amen. Ny teny izay ho vakiantsika dia ahitanareo amin'ny boky ny asan'ny apôstôly toko 2, ny andininy 410 ary andininy 430 ka hatramin'ny 140. Rehefa hitantsika ilay soratra dia vakiantsika amin'ny anaran'i Jesosy. Fa nitsangana Petera sy ny 12 dia nanandrapeo izy ka nanao taminy hoe: ry lehilahy jiosy sy izay rehetra monina eto Jerosalema, aoka ho fantatrareo izao ka hainao ny teniko. Ko aoka ho fantatry ny taranak'Israely rehetra maromaro fa iny Jesosy no omboahanareo tamin'ny hazo fijaliana iny dia afa nataon'Andriamanitra ho tompo sy Kristy. Raha nandre izay ny olona dia voatsindrina tao am-poka nanao tamin'ny Petera sy ny apôstôly namany hoe: ry rahalahy, inona no ataonay? Ary hoy Petera taminy: mibebà, ary aoka samy atao batisa amin'ny anaran'i Jesosy Kristy ianareo rehetra mba hahazo famelana ny elokareo. Ary ianareo handray ny fanomezana dia ny Fanahy Masina. Fa ny teny fikasana dia ho anareo sy ny zanakareo ary ho an'izay rehetra lavitra, na iza antsoin'i Jehovah Andriamanitra antsika hanantona azy. Ary manambara sy nananatra azy tamin'ny teny maro hafa koa izy ka nanao hoe: aoka ho vonjeny ho afaka amin'ity taranaka maditra ity ianareo. Ary izay nandray tsara ny teny dia natao batisa. Ary tokony ho 3,000 ny olona nanampy ho isany tamin'izany andro izany. Amen. Dia tohizantsika ny famakian'ny teny soratra masina amin'ny epistôly voalohany nosoratan'i Petera, toko 2,
15 ka hatramin'ny 20. Fa inona ny laza raha tahiny kapohina noho ny fahadisoany ianareo ka mandefitra an'izany? Fa raha tahiny manao soa kosa ianareo ka mitondra fahoriana sy mandefitra, dia izany no sitrak'Andriamanitra. Fo amin'izany no niantsony anareo, fa Kristy efa nijaly hamonjy anareo ka namela fianarana ho anareo mba hanarahanareo ny diany. Izay tsy nanota akory, sady tsy nisy fitaka teo am-bavany. Raha notevatevaina izy, dia tsy mba nanevateva. Raha nijaly, dia tsy nandraona fa nanolotra ny adiny ho ampy-tsara marina. Ary izy nitondra ny fahotantsika tamin'ny tenany teo ambonin'ny hazo, mba ho faty ny amin'ny ota isika fa ho velona amin'ny fahamarinana. Ary nidian-kapoka taminy no nahasitrahana anareo. Fa efa nania toy ny ondry ianareo, nefa ankehitriny dia efa niverina ho amin'ny mpiandry sy ny mpitandrina ny fanahinareo. Amen. Ny hira 7:9 mijenatsika ny filalaon-tsara. Ny filalaon-tsara anjarantsika androany dia hitantsika ao amin'ny filalaon-tsara nosoratan'i Jaona, toko 10, andininy 1 ka hatramin'ny 10. Rehefa hitantsika izany dia vakitsika amin'ny anaran'ny Tompo. Ny nitoriany Jesosy ny amin'ny mpiandry ondry sy ny nilazany ny tenany ho mpiandry tsara. Lazaiko aminareo marina dia marina tokoa, fa izay tsy miditra amin'ny vavahady ho amin'ny valan'ondry, fa mananitra ny fefy dia mpangalatra sy jiolahy. Fa izay miditra amin'ny vavahady no mpiandry ny ondry, ary izy no voan'ny mpiandry vavahady, ary ny ondry mihaino ny feony. Ary izay ondriny tokoa dia antsony amin'ny anarany avy ka entiny mivoaka. Ary efa mamoaka ireo rehetra ireo izy dia mialoha azy, ary ny ondriny manaraka azy satria mahalala ny feon'ireo. Ary ny vahiny tsy arahany fa antsirany, satria tsy fantany feon'ny vahiny. Izany fanoharana izany no nilazany Jesosy taminy, nefa tsy azony izay zavatra nilazainy taminy. Dia hoy indray Jesosy taminy: lazaiko aminareo marina dia marina tokoa, izao no vavahadin'ny ondry. Mpangalatra sy jiolahy izay rehetra tonga talohako, fa tsy nihaino azy ny ondry. Izao ny vavahady. Raha izao no idiran'ny olona, dia hovonjeny izy ka hiditra sy hivoaka sady ahazo hanina. Ny mpangalatra tsy avy raha tsy hangalatra sy hamono ary handringana. Izao avy mba hananany fiainana sady hananany be dia be. Isaorana ny ain'ny Tompo noho ny filazantsara. Amen. Izao tsika dia mbola iarahantsika manonona ny fanekempinoana iraisana amin'ny fiangonana manerana izao tontolo izao. Mino an'Andriamanitra Raitsitoa, mpanao ny lanitra sy ny tany aho, ary mino an' Jesosy Kristy Zanany lahy tokana Tompontsika, izay nitorotoromina tamin'ny fanahy masina, nateraky Maria Virjiny, nijaly raha nanapaka Pontio Pilato, nomboana tamin'ny hazo fijaliana, maty analevina, nidina tany amin'ny fiainany tsy hita, nitsangana tamin'ny maty tamin'ny andro fahatelo, niakatra ho any an-danitra, mipetraka eo ankavan'Andriamanitra Raitsitoa, avy any no hiaviany tsara ny velona sy ny maty. Mino ny fanahy masina aho, fiangonana ny olona masina manerana izao tontolo izao, ny fiombonan'ny olona masina,
ny famelan-keloka ny fitsanganan'ny tena amin'ny maty ary ny fiainana mandrakizay. Amen. Mialohany andrenesantsika ny afatra androany dia mbola ataontsika ny hira faharoa amin'ny 720 andininy faharoa sy fahaefatra. Iarivavaka sika. Tompoandriamanitra eo, rainay amin'ny alalan'i Jesosy Kristy. Isaotranao indrindra izahay noho ny fitiavanao sy ny fahasoavanao manana ambiampy ka azahoany indray manatanteraka izao vanim-pompivavahana izao, na dia eo aza ny elanelan-tany manasaraka anay. Misaotranao indrindra izahay noho ny fanomezan-dehibe natolotra ao anay. Dia Jesosy Kristy zanakao mba azahoanay fiainana. Misaotra Tompo noho ny teninao izay nalahatra ao anay androany. Hita fa Andriamanitra mandinika ny fosiny vò tokoa ianao, ka miteny mazava aminay fa ianao no ilay mpiandry ondry lehibe, ilay mpiandry tsara indrindra, mahafantatra anay tsirairay avy ary miantso anay amin'ny anaranay mba ho vokisanao ny soa rehetra. Tonga ianao anananay fiainana, dia fiainana be dehibe ko ankehitriny dia mihaino anao indray izahay Tompo, ary manantena sy mino fa ho vokisanao tanteraka amin'ny teninao dia teny fiainana. Izay voa afafy ao anatin'ny fonay androany ary Tompo, dia ho mba ao ny fanahinao mba hamaka sy tombo ka hitondra vokatra ho an'ny fiainana mandrakizay ary hanome voninahitra anao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Amen. Ry fiangonana malala, ho aminareo anie ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra raintsika sy Jesosy Kristy Tompo. Ny tenin'Andriamanitra rehetra izay voalahatra ho antsika amin'izao alahady 7 aorianan'ny Pasika 24 izao, dia miresaka ondry sy mpiandry-ondry avokoa. Hoy Davida ao amin'ny Salamo 120:1, Jehova no mpiandry ahy, tsy hanan-java-mahory aho. Ary koa, eny, na dia mamaky ny lohasaliko ny fahafatesana zao, dia tsy hatahotra ny loza fa ianao no amiko. 4. Hoy koa Jesosy ao amin'ny filazantsarany Jaona 10 ka ny 5 sy 10. Izao no vavahady. Raha izao no idiran'ny olona dia hovonjeny izy ka hiditra sy hivoaka ary ahazo hanina. Ny mpangalatra tsy avy raha tsy hangalatra, sy hamono ary handringana, izao avy hananany fiainana sady hananany be dia be. Fanoharana roa fohifohy nataon'i Jesosy ho an'ny fariseo no voarakitra ao amin'ity filazantsarany Jaona 10 ity
1 ka hatramin'ny 10. Mialohan'ny andinitsika azy ireo dia andeha ho tsahivitsika foy ny antony nanaovan'i Jesosy izany fanoharana izany. Ao amin'ny 7 dia mitantara antsipiriany ny nanasitraran'i Jesosy lehilahy teraka jamba i Jaona. Amin'ny finoana jiosy dia tsy misy afa-tsy olona irak'Andriamanitra na Andriamanitra irery ihany no mahatanteraka izany fanasitranana mahagaga loatra izany. Teto anefa dia voalaza fa tsy ny eken'ny jiosy sy ny fariseo izay nanatrika izany fahagagana izany, tsy ny ekeny hatramin'ny farany fa Jesosy izay nanasitrana ity jambo ity tamin'ny andro sabata dia avy amin'Andriamanitra na Mesia izany. Ny hafaran'ny tantara moa dia norohan'ireto fariseo reto hiala amin'ny sinagoga ilay lehilahy sitrana. Noho izany dia nitodika tamin'ny fariseo nanodidina azy Jesosy. Fantany mantsy fa tsy ny jamba ara-nofo no tena jamba, satria azony nataony nampahiratra azy. Fa ireto fariseo jamba ara-panahy ireto izay nanda azy no tena marary. Tsy ny fariseo ihany ry havana no tratran'izany arety mandoza atao hoe fahajambana sa fahajambana ara-panahy izany. Raha miresaka amin'ny manodidina ahy aho matetika dia mahatsapa fa betsaka no milaza fa mino an'Andriamanitra kanefa tsy mahalala akory ny amin'ny famonjena nataon'i Jesosy tamin'ny nanolorany ny tenany atao sorona latsa-drà araka ny voasoratra hoe raha tsy misy raha latsaka tsy misy famelan-keloka. Tsy tsapan'ny olona loatra matetika ny alehiben'izany atao hoe famelan-keloka izany, satria tsy mahatsapa tena ho meloka sy ho mpanota matetika ny olombelona. Misy fitenenana amintsika malagasy manao hoe mbola tsy nanao ratsy olona ny tena. Ny vazaha koa dia miteny izany, je ne fais de mal à personne. Dia mampandry ny eritreritra amin'izany ary tsy mahazaka raha vao fahotana sy fahaverezana mandrakizay no resahana. Amin'ity filazantsara anjarantsika androany ity ary dia mbola mamerina amintsika indray ny tompo fa izy irery ihany no varavarana misokatra ho an'ny olombelona azahoana sy hananana fiainana mandrakizay. Ary izany fiainana mandrakizay izany dia manomboka amin'ny fotoana anekenao an' Jesosy Kristy ho tomponao sy ho mpamonjinao raha ekenao izany. Fa tsy fiainana omenanao any ankoatra ny fahafatesana ihany akory. Fiainana be dia be hoy ny tompo. Andeha ary ho jerentsika akaiky ny momba ny atao hoe fiainana be dia be io. Marina ry havana fa ny nanomboan'i Jesosy reto fanoharana roa momba ny mpiandry-ondry sy ny varavaran'ondry reto izay nataony ho an'ny fariseo dia ny hoe lazaiko aminareo marina dia marina tokoa, na hoe amen, amen, je vous le dis. Milaza izany fa izay lazain'i Jesosy eto dia marina tsy azo ozongozonina, manome fiainana be dia be ho an'izay manaraka azy tokoa izy. Ary ny mpanao salamo etsy an-daniny dia manambara fa Jehovah ny mpiandry ahy, tsy hanan-java mahory aho. Ny mampalahelo anefa dia ny ireo andinin-tsoratra masina ireo dia anisan'ny voiziny sasany izay milaza fampitory filazantsara mba hikatsahany sy ahazahoany harena be. Ka lasa fitaovan'ny devoly hangalany fanahy ny olon'Andriamanitra tahaka ny nangalan'ny devoly fanahin'i Jesosy tany anefitra. Ireo
teny ireo matetika dia ampiasaina hitsariana ny kristianina hialany amin'ny filazantsara ny fahamonjena ka ireketany amin'ny anganoangano. Fantatry ny favalo izay voalazan'i Jesosy hoe mpangalatra sy mpamono ary mpandringana, fa misy filana miafina tsy voafehy ao anatin'ny olona, ka nanamboarany filazantsara sandoka atao hoe théologie de la prospérité, izay mitondra ny kristianina mihitsy azy any amin'ny fahaverezana sy fahafatesana. Tsy fiainana intsony no azo amin'izany filazantsara izany ry havana. Filazantsara tsy miorina intsony sy tsy mitory intsony ny azo fijalian'i Kristy sy ny amin'ny mahazava-dehibe ny fibebahana mba ho fidirana ao amin'ny vavahadin'ny fiainana. Hoy ny apôstôly Paoly ao amin'ny Korintianina 1:1-5 manao hoe: fa hevery ny fiantsonanareo rahalahy, fa tsy firy ny olon-kendry araka ny nofo, tsy firy ny olona mahery, tsy firy no avorazana, fa ny adala amin'izao tontolo izao no nofidian'Andriamanitra hampahamenatra ny endry, ary ny malemy amin'izao tontolo izao no nofidian'Andriamanitra hampahamenatra ny mahery. Ny tinambara ry havana dia izany tenin'i Jesosy ao amin'ny Jaona 10 izany dia tsy garanti ho antsika fa azo arena mitobaka sy voninahitra be isika, ary mety koa ho azon'ny aretina tahaka ny mananaina rehetra, na ho azo pahoriana hafa tahaka ny fahafatesana koa. Tsy milaza Jesosy fa hanome antsika izay rehetra tsy riritiny fotsika. Tsy milaza izy fa ny kristianina dia ambonin'ny olona rehetra ary tsy ho azon'ny aretina Covid-19 koa nga. Misy kristianina mantsy tsy manaiky ny fiboana trano rehefa lahady fa mandeha any am-piangonana na dia voarara azy zany. Ary raha teneninao izy dia hoy izy hoe: fa tsy manam-pinoana ve ianareo hoe? Tsy fiainana tahaka izany ry havana no omen'ny Tompo antsika, fa raha-jerena ny teny fototra Grika dia ny teny anambarany Jaona ny io fiainana io dia manondro indrindrindrindra ny fiainana miaraka amin'ny Kristy, dia ny fiainan'ny olona voavela heloka, ny fiainan'ny olona manana anjara amin'ny fitsanganana amin'ny maty. Fiainana ara-panahy indrindra no voalaza amin'izany. Ary raha miresaka aretina isika dia fantatsika tsara angamba fa voalaza fa fiangonana ara-pilazantsara iray tany Atsinana ny La Frantsa tany no fototra ny anahan'ny valanaretina Covid-19 io teo a Frantsa. Ary tamin'izany dia olona mahery ny 2,000 no nivory, nanao fiaraha-mivavaka sy fifadian-kanina. Ary mino fa maro tamindreo no nangataka fahasalamana tamin'ny Tompo. Ny zavatra azo tao izay nianaka tao anefa dia aretina, nandringana, namono. Nisy tamindreo kristianina reo namoy ny ainy tamin'izany, ary nisy mpitandrina koa ary. Tsy marina ny filazana fa rehefa fiainana be dia be
dia eo amboniny olona rehetra isika tsy maintsy hiara-ny fahafatesana voalohany koa isika kristianina. Tahaky ny olombelona rehetra dia hiara-ny zavatsarotra koa isika, hiara-ny tsy fisiana, hiara-ny fisaonana, hiara-ny anoanana, hiara-ny herisetra. Kanefa Jesosy dia niteny tamintsika fa anana fiainana be deaibe isika. Ndikany hoe be deaibe dia milaza fahafenona ary mihoatra lavitra noho izay ilaina izany fahafenona izany. Tsy milaza koa nefa izany fa nateraka hijaly ny kristianina. Fa ny marina dia izay mahazo ny olombelona rehetra dia mety mahazo atsika pino koa. Kanefa ny mahasamihafa sy ny tokony hampiavaka atsika raha matoky ny tenin'ny tompo isika ka mitoetra amin'ny finoana dia izao: ny fiadanam-po ananantsika eo anatrehan'ny fitsapana, ny fifaliana maharitra ananantsika eo anatrehan'ny fahoriana, ny fitiavana ananantsika ho an'ny mpiara-belona antsika eo anatrehan'ny tsy fisiana. Izany ry havana no hita be dia be ao amin'ny kristianina izay mitoetra amin'ny fitiavan'ny tompo. Ary amin'izao fotoana sarotra indrindra izao, izay hikapohan'ny aretina mafy, mahavery hevitra ny mpitsabo, mahavery hevitra ny sarambabem-bahoaka, dia mila ny kristianina mitazona fifaliana ary anjakan'ny fiadanana ny olona. Mila fijoroan'ny vavolombelon'ny kristianina ny olona izay manodidina azy. Mila mahita olona azo ianteherana, tsy resin'ny tahotra, tsy resin'ny orooro, tsy resin'ny zava-manahirana rehetra ny olona manodidina antsika ry havana. Tahaka ny reny volamena latsaka ambovoka ireny hoy aho, rehefa tena ao anaty vovoka vao mamirapiratra. Ry kristianina malala, arena tahaka izany no omen'ny tompo atsika. Ary vonina mandrakariva izy hiaraka amintsika hanome atsika an'izany atao hoe fiadanana mihoatra noho ny fahalalana rehetra. Koa mahireza ry havana, mahireza mikatsaka mandrakariva ny tavan'ny tompo, mianatra mandrakariva ny teniny mba azahoantsika mitombo amin'ny finoana. Ary izany no ampiavaka atsika amin'izao tontolo izao, fa ahitan'ny olona fa velona tokoa Jesosy, tsy amin'ny andro Pasika ihany no mahavelona an' Jesosy, fa velona ao am-pony izay mino azy rehetra, velona ao an-tokantrano izay mino azy rehetra, velona Jesosy ary velona koa isika. Amen. Voninahitra ho an'Andriamanitra ray zanaka sy fanahy masina ary fiadanana ety ambony tany ho an'ny olona ankasitrahany. Raiso ny fitahiana avy amin'ny tompontsika. Ho aminareo rehetra ny fahasoavan'i Jesosy Kristy Tompo, ny fitiavan'Andriamanitra ray ary ny firaisana amin'ny fanahy masina. Amen.
ry Andriamanitra rainay eo mbola misaotra anao indrindra izahay fa Andriamanitra mahatoky ianao ary tsy mivadika aminay. Misaotra noho ny natanterahana indray ny fanompoam-pivavahana androany mba hoanitra kasitrahanao tokoa anie izany ry Tompo na dia eo aza ny fahalemenay. Misaotra indrindra satria ny fanahinao dia nalefanao nidina tetỳ ambonin'ny tany ary tsapanay fa namanganay tamin'izany ny alalan'izany fanahinao izany ianao androany. Koa dia misaotra sy mankasitraka ny fitantananao ny fiainanay tsirairay avy izahay. Vavaka izahay Tompo ho an'ny fiangonan'ny Toro. Ianao no mpamantatra ny fosiny votokoa ary mahalala ny anem-pon'ny tsirairay avy tahaka ny boky mivelatra eo anatrehanao. Ka ny vavaka ataonay dia ny amalinao ny ataky ny tsirairay araky ny alehiben'ny famindramponao ary indrindrindrindra araka ny sitraponao. Vavaka izahay ry Tompo, ny teny rehetra izay renay teo mba haniry sy hamaka ary hamoho ary ho hitan'ny olona fa manana anao tokoa izahay ry Tompo, feno ny fiadananao, feno ny fifalianao. Tompo, mba ho boky mivelatra eo anatrehan'ny olona izahay ary tsy izahay no hitan'ny olona fa ianao Andriamanitra izay miaina ato anatinay. Ianao Andriamanitra izay manome ny fiadanana, manome ny fifaliana maharitra mandrakizay. Vavaka izahay ary ho an'ny fiangonan'ny Toro, ny birao, ny mpiangona tsirairay avy ry Tompo. Ianao no nametraka ao anatin'ny fon'izy ireo ny fikasana sy ny fanaovana ary hita fa tanterahanao amin'ny fiangonana ny teninao manao hoe izao mombanareo mandrakariva mandra-pahatonga ny fahataperan'izao tontolo izao, tsy hamelanareo okamboty akaty aminareo aho. Misaotra indrindra Tompo noho izany fitiavana lehibe izany. Vavaka izay ho an'ny fiangonana FPMA Ray Manontolo ry Tompo, na iza toerana misy ny fiangonana dia fantatray fa Andriamanitra ny lavitra sy ny akaiky ianao. Mivavaka ho an'ny birao foibe izahay ry Tompo, mba ho feno ny fanahinao ary tahaka ny mpiandry ondry tsarako ry Tompo, mba hitondra ny olonao ho any amin'ny fiainana mandrakizay. Apetrao anatin'izy ireo ny fitiavana, dia ny fitiavana manolo-tena, ny fitiavana manome izay tsara indrindra ny ondrinao. Vavaka izahay ry Tompo malalo ho an'ny Madagasikara sy ny mponina ho aminy, ny mpitondra ny Madagasikara, ny manam-pahefana, ny mpitondra ny fiangonana izay nomenao adidy sy andraikitra lehibe tokoa. Tompo Andriamanitra eo, ianao no mahalala ireo mpitondra anay, ny mpitondra ny firenena. Ianao no mahafantatra ny fikasan'izy ireo, mahafantatra ny fon'izy ireo tsirairay avy. Koa ny ataka ry Tompo dia ny mba atahoran'izy ireo anao Andriamanitra, fa tsy ny heveran'izy ireo tena ho mahavita zavatra, ho manany marina eo anatrehanao, fa mba andohalika eo anatrehanao izy, hitady ny tavanao, hitady ny fahendrena avy aminao. Vavaka izay ho an'ny mpitondra fiangonana rehetra ry Tompo, mba hitoro marina anao amin'izao andro faran'izao. Ho avy tsy ho ela ianao Tompo, mba ho hitavonina amin'ny akanjo fotsiny fahamarinanao ny fiangonanao rehetra. Dia misaotra sy mankalaza ny anaranao mandrakariva izahay ry Tompo Andriamanitra eo, ary ny voninahitra ny ho anao rery ihany, mba ho anitra kasitrahanao tokoa ny fivavahana rehetra ataonay amin'ny anaranao. Misaotra indrindra Tompo, ary izany vavaka izany dia atambatra amin'ny vavaka
nampianarinao anay manao hoe rainay eo izay ny an-danitra ho masinina ny eny anaranao ho tonga ny eny fanjakanao atao aneny sitraponao ety an-tany tahaka ny any an-danitra meo anay anizy anina saza ao anay ary mamelana elokay tahaka ny namelana izay meloka taminay aza mitondra anay amin'ny fakapanahy fa manafahanay amin'ny ratsy fa anao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay amen. Mialoha ny tsodrano dia mbola ataontsika ny hira fa 8:9 ka ny 9 Fetra vitupu panzaka anya fetra naraha nana kani faneva tsimanzi uzaka mifa nukuna tsimanzi akao jetu sahati yanza faneva nana Susana navuta nana Anzi chakula nulura Nekena kata numakuwa nawi saha Raiso ny tsodrano avy amin'ny tompontsika. Hitay anareo ane ny tompo ka hiaro anareo. Ampamirapiratra ny tavany aminareo ane ny tompo ka mindra fo aminareo. Anandratra ny tavany aminareo ane ny tompo ka hanome anareo fiadanana. Amen. Ataontsika hira famaranana ny hira fa 770 ny 9 Voninahitra ho an'Andriamanitra raha izy zanaka ary fanahy masina izay hatramin'ny taloha indrindra ka ho mandrakizay. Amen. Mandehana amin'ny fiadanana ka manompo ny tompo. Amen.